ireo lohateny baovao. Herinandro aty aoriana, tsy mbola tanteraka ny fidinana ifotony nambaran'ny fitondrana fa ho ataon'ny filoham-pirenena hijery ny fanamboarana lalam-pirenena faharoa. Nahemitra amin'ny fotoana tsy fantatra izany hoy ny loharanom-baovao. Sehatry ny lavanila, afaty antoka tsy hitafarina intsony ny anitantsapa mokatra amin'ny ilany avaratra sy avaratra tsinanany nosy, tsy niakatra tsy kelikely arak'izay nampanantenaina ny vidim-bokatra ka mitotongana ambany dia ambany ny faripiainan'ny fianakaviana na rivony maro. Ny faranandroany ny hetsika ara-piompiana sy ara-pambolena foire ferme tetsy amin'ny plaza Ampifiloha atao anatin'ny telo andro, filaharambe no nitranga noho ny fahamaroan'ny mpanjifa liana tamin'izany, afa-po tanteraka ireo mpandray anjara rehetra nandeha ny sena efa miandrandra ny andehan'ny faharoa izy ireo. Maresaka iraisam-pirenena, efa miatra ny zava-doza vokatry ny fiakarany hafanan'ny tany ankehitriny, ny fandripahana ny ala sy ny tontolo iainana ary ny entona simika avy amin'ny indostria no mahatonga izany. Teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao, ny volana jolay 2023 no nafana indrindra. Miaravantsika rehetra tompoklasy tompokovasy, manaraka ny fahitalavitra IBC amin'ny titakarivany asabotsy ity fotoana narahantsika indray ireo fampalalam-baovao manasa antsika rehetra ary tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Mandidina ny fiainam-pirenena, nanamafy ireo antoko politika sy vondrona samihafa izay mitsikera ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, fa tsy hiditra ao anatin'ny governemanta vaovao izy ireo, tsy misy fiovana azo antenaina eto raha toa ka mpikambana ao anatin'ny governemanta ihany no vaina, nefa ny paikady tsy mifanaraka amin'izany akory hoy ny fanazavan'izy ireo nanoloana ny mpanao gazety. Androany mitatitra amintsika izay ny mpanao gazety Fransiara Kotomanga sy Mampionina Andrianjalala. Mbola ekipa mikatona tsy ahitana afa-tsy ny olona miaradia amin'ny filohan'ny repoblika no ao anatin'ny governemanta ho avy eo. Tsy misy antoko mety hiditra ao anatin'izany governemanta izany ankehitriny. Ny rodibe ny mpanohitra efa nanambara nandritra ny fikaonandona taony fa tsy andray ny toerana eo anivon'ny governemanta. Ankehitriny ihany koa naneho hevitra ny antoko otrika afo fa tsy hiditra amin'izany noho ny fodikevitra izay mifanipaka. Hatoko sanefa vona ny ampiatra ny paikady heverin'izy ireo fa hitondra ny fampandrosoana dia azo heverina ny idiran'izy ireo amin'izany. Sarotra nefa ny inoana raha ny fanazavana. Anana ny fodikevitra sy tsangakevitra hijoroany ny otrikafo sy ireo namana mpanaradia azy. Raha ny zavatra misy amin'izao fotoan'izao aloha sy ny fomba fihetsiky ny mpitondram-panjakana dia mieritreritra hoe tsy mbola io mpitondram-panjakana io aloha no asa anaiky ny fepetra apetraky ny otrikafo ny amin'ny fitantanana ny firenena, satria ilay izy dia mazava be hoe na inona zavatra resantsika eto ka mbola mieritreritrantsika hoe tsy ho tafavoaka ity firenena ity raha tsy miankina amin'ireo a sehatry iraisam-pirenena ireo tsy miteny mihitsy hoe tsy ara-iasa fa very foana hoe raha tsy lamieritreritra hoe tsy ho tafavoaka tsika raha tsy miankina na mentehitra amin'ireo a dia verinay hoe fitondram-panjakana diso lalana no mbola mieritreritra zay ka hoeken'ilay mpitondram-panjakana ve zay vonona ve ilay mpitondram-panjakana amin'izao fotoana izao hiditra amin'izay politika apetraky ny otrikafo izay a dia tsy mino izay hoe novonona amin'izany mpitondram-panjakana. Izany hoe izay izany mamaly an'ilay hoe raha mbola zao fitondram-panjakana izao aloha a dia nenay tsotra be hoe aleo aloha ny otrikafo a hipetraka ety ivelan'ilay a rafim-panjakana misy ihany. Ho an'ny antoko HVM, mazava ny lalankizorana tsy miditra ao anatin'ny gouvernement d'ouverture izy ireo. Raha misy kosa ny fifanarana ara-politika na ny accord politika dia izy ny fifampiresahana. Ny antoko HVM aloha no resahana dia manohitra hatramin'ny farany izahay, ka manoloana an'izany a no fahilazana fa raha ohatra gouvernement d'ouverture na remanimano atao a dia tsy mandray anjara amin'izany ny antoko HVM ary tsy handray anjara mihitsy. Raha sanatria misy olona mitonona anarana dia amin'ny anarany manokana izany, fa raha ny antoko a dia efa nametraka. Fa raha ohatra moa izany ny antoko nametraka fa tsisy solotena ny antoko HVM mahiditra amin'io araka ny voalazako teo, raha ohatra ka remanimano atao a dia fiantsoana hoe hiditra amina governemanta. Fa raha ohatra moa izany hoe ny filoham-pirenena miantso any mahantoko politika ny antoko HVM ka raha efa hita fa hoe bloke tokoa ny raharaha-panjakana ka ny vahaolana mahana an'izany dia ny accord politika ny antoko politika ny antsoana dia afaka mifampiresaka zahay amin'ny antoko. Accord politika no resahana
dia bula bula efa presaka loha fa tsy hoe tonga dia hoe hiditra anatin'ny gouvernement dia afaka mifampiresaka satria izay mahatokony antoko a dia afaka mifampiresaka zahay a raha ohatra ka tena hoe tsy miodina tsony a ary ny filoham-pirenena no hoe mitady fanampiana amahana ny olana mbampiva ny zay olana amenjady hitantsika amin'izao fotoana zao fa miaina anatin'ny kidiny tokoa ny vahoaka malagasy karaha zany ny vahaolana miantso izy mahatoky politika dia afaka miresaka zahay fa hoe amin'izao endri ny hitondrana azy zao hoe a ny ravaina ny gouvernementa najanona amin'ny asa ny ministra ka miantso fa hiditra anatin'ny gouvernementa tsy mandray anjara amin'izany atoko azy fa matompoko ankilan'izay heverin'ireo antoko politika ireo fa tsy hitondra any amin'ny fampandrosoana izao fanovana ny gouvernementa izao ny paikady entina mampandroso ny firenena no tokony hodiny any filoankehitriny ireo antoko ireo izay resy lahatra ihany koa fa vitsivitsy amin'ireo ministra no tena ho tafavoaka ivelan'ny gouvernementa fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa hatramin'ny androany sabotsy tsy mbola nahazonona angom-baovao ny fidinana ifotony izay natao ny filohan'ny repoblikan'ny rajoelina tamin'iny lalam-pirenena faharoa mampitohy an'Antananarivo sy ny faritra antsinanan'iny tamin'ny alahady alina teo moa izy raha niresaka tamin'ny mpanao gazety ny tafa tamin'ny vahoaka malagasy no nilaza izay fa andeha hijery fotony ny fampitehana izay misy amin'izany lalam-pirenena izany sy anara-maso ihany koa ny fanomboan'ny fanamboarana izay lalana mampitohy an'Antananarivo sy ny faritra antsinanana izay na emitra ho amin'ny fotoana manaraka izay tsy mbola voafaritra moa izay fidinana ifotony tokony natao ny filohan'ny repoblika any Rajoelina tamin'ity herinandro ity izay raha ny angom-baovao samihafa voarainay mbola fitarainana aloha hatreto izany ho an'ireo mpampiasa ny lalam-pirenena faharoa nampahafantarina tamin'ny fiandohany ity herinandro ity fa misy orinasa miisa telo no efa miomana hikarakara ny lalana tsy mbola nampahafantarina kosa hoe roviana no tena nomboka ny asa ary roviana no mifarana tanteraka izay fanamboarana sy fanajariana ny lalam-pirenena faharoa izay tsy aivina fa tsy ny lalam-pirenena faharoa ihany fa saika ahitana fampitehana avokoa ary arenesana fitarainana ireo lalam-pirenena rehetra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fahavaratra ihany koa ity efa manantanina mikasika ny fiariana afaka volana vitsivitsy dia hiditra ao anatiny fikarakarana ny lavanila masaka indray ireo mpandraraha sy ny tantsaha mivelona ao anatin'izay tontolo ny lavanila izay tsy manantena ny fiovan'ny vidiny ireo tantsaha mpamokatra raha mizava-misy amin'izao fotoana izao tsy misy ny fanaraha-maso atao ny fitondram-panjakana amin'ny vidiny ity vokatra ity misy ny vidiny efa niraisana napetraky ny ministera ahafahana mifehy izany raha nambarany solombavam-bahoaka voafidy tany Sambava tsy oatra ny dimy alina sy ray hetsy ariary tahaka ny tamin'ny teo aloha raha vinavindaina izany mana ny anova ny fambolena amin'izao fotoana izao ireo mponina any amin'ny distrika ny Sambava izay na voafidy ity solombavam-bahoaka teo amin'ny fandraisam-peo ny frontiara Kotomanga sy mampionina andrian-jalala ity valopolo isan-jato ny lavanila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia avy eto Madagasikara avokoa isan'ny ampamokatra be izany ny ao amin'ny faritra Sava ary saika ny dimy amin'ny sivifolo isan-jato ny mpamboly ao an-taona dia mikirakira ny lavanila avokoa tao anatin'ny roa taona nefa izay ny aratsy ny vidiny tamin'ity taona ity azy dia niainga tany amin'ny 5,000 ny iray kilao amin'ny lavanila ho an'ny tao Sambava manokana niainga tany amin'ny 1,000 izany ka teo amin'ny 5,400 raha lafo indrindra tsy ampy ny atsasaky ny vidiny apetraky ny fanjakana akory ankehitriny miahiahy amin'ny vidiny lavanila masaka ihany koa izy ireo iamafy ny fahasahirana raha ny fanambarana manoloana izany atao tombatombana zany amin'ny vidiny manta io dia tombanana manodidina ny 250,000 ny masaka ambany zany fa raha ambony indrindra ny masaka dany amin'ny 250,000 ka tiany lazaina zany dia zao diso fanantenana ny mpamokatra efa roa taona misesy zay tamin'ny taona lasa fa ohatra zay tamin'ity taona tiko ohatra n'izay midika koa zay fa sahirina ny vahoakany vao tonga aviana amin'ny faritra mihitsy za tonga eto Antananarivo zao ao anatin'ny fahaseranana tanteraka zany efa maro zany ny tantsaha efa nampidina ny zanany miandra ty amin'ny oniversite zany efa nampidindina miverina mody tsy mianatra
vidim-piaina moa midangana azy atsy izy ny mpifindramonina moa avy anatsimo mitosika be dehibe koa any amin'ny faritra varatra iny zay miteraka tsy fandepalemana vao efatrandro zay de misy vaovao azoko fa misy voarava ny tafiny mpangalatra zany tarihan'ny tany fotsy ao amin'ny kominery bena sambava maty tsy tradrana vao maly no maly aty Antananarivo zany nahazo antsa telefony koa misy fanafiana amin'ny tampiadiana koa nafaty mpivady mampanontany tena ho ny solombam-bahoaka ny fidinina ny vidiny eto an-drona kanefa tsy ahitana fidinina akory ny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena midika izany fa ireo mpandraharam-panondrana no tena mahazo tombony amin'izao olana nefa ny izao hoe efa nambaroko tamin'ny fivoriana ara-potoana farany teo anatrehny governemanta zay zavatra zay rehefa ny tsena an-davania de misy arrêté interministériel zany avoaka ny ministry ny fambolena sy ny ministry ny varotra dia samby mampiatra ireny arrêté interministériel ireny zany na ny gendarme na ny polisy ny faritra lehibe ny faritra ny préfecture ny rehetrarehetra zany fa ny mampalahelo de zao ary zay nyresako tamin'ny ministry ny varotra sy ny premier ministra tamin'izay fotoan'izay tari amin'ny sesai vato rehefa mamoaka arrêté ministériel zany ny ministry ny varotra mikasika ny vidiny lavanio amin'ny tsena na amin'ny tsena ny manta zany na ny masika vidiny farinambany tamin'ny taona lasa izy de nylazaina tamin'izay fa eninjato arivo ariary 3 million de francs malagasy zany rehefa mamoaka io arrêté ministériel izy zany ny ministry ny varotra tsisy manaramaso tany amin'ny 100 arivo ariary navidianana ny vokatra lavany tsara tany amin'ny tantsaha mampalahelo zany rehefa ny tantsaha zany ny ahazo tombony tsisy mpanaramaso fa rehefa ny mpanjakana ny mahazo tombona ty amin'ny tsena hoe tsy azo ioarana de zay ny olana ka vokany atahorana iravoravitanana ireo vahoaka reo mahatsapa-tena ho tsy misy miaro ny tantsasany mpamboly ary iravoravitanana noho ny fahapotehany ity sehatra ity raha ny fanazavana lasany nofinofo sisa ho an'ny mpamboly sy mpandraharaha eny fotony ny vidim-bokatra ambony dia ambony tamin'ny andro ny rajaonarimampianina efa nahatratra 4.7 arivo ariary ny vidiny iray kilao amin'ny lavany lamasaka amin'nyity anefa vinavinaina tsy ohatra ny 2.5 arivo ariary izany nampanantena ampiakatra afo telo eny ny vidin'ity lavany ilay ity ny fitondrana 5 vomaika izany ny totongona ka tsy misy afa-tsy 800 isanjato ny tokony ho vidiny sisa ity lavany ilay ity izay isan'ny mampidi-bola betsaka ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana hatramin'izao aloha tsy mbola misy ny vaaolana nentin'ny ministera ny varotra mikasika ity sy ampiariana ity na ny fanavaozana ny fananganana ilay komity iarahan'ny mpisehatra sy ny ministera ary tsy nisy tohiny intsony tontolo ny toekarenina sy ny fiarina izay hatrany tsy afabela tamin'ny fisian'ny krizy ara-pahasalamana ihany koa ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana na azo heverina fa tsy voatohitohina mivantana aza ny fanatanterahana ny asa ho azy ireo ny lalam-barotra kosa nefa ny kiatso teo ankilan'izay nanao fanadiadiana tamin'ireo mpandraharaha misehatra eo amin'io tontolo ny fambolena sy ny fiompiana ny roany ny mpanao gazety clarisse razay arimanana sy ianjaramananjoelona arahantsika toy izao ny tatim-baovao entin'izy ireo ao anatin'izay nandritra ny fiboana afaka ny fantohana kokoa ny asa fiompiana sy fambolena ny tombo ny fotoana natokana ho an'ny fikarakarana izany ny katsy kosa nefa ny tsena teo ankilan'izay nanamafy izany ireo mpisehatra samihafa mandraharaha eo amin'ny fiompiana sy fambolena nanomboka livraison zao zay nanomboka tamin'ny volana ambony teo ny tena nataonay a livraison mpaniana legioma biôlôzika izayzay ihany mamokatra anazy somary sahirakirana zay mandany anazy a satria le olona mbola miahotra ny anafatra anazy a moa atao koa ny fasahirana anara-bola ho an'le client zany a nandritra ny confinement iny tena tamin'ny voany atraika ilay izy tena nidina hatrany amin'ny 50 isanjato tany ny fidiran'ny vente zany io resaka io fa rehefa avy eo no
no tsy maintsy nanao izay etsehan'ilay izy kokoa dia nazana jany aka aloha izany tsy mitovy amin'ny tamin'taloha fa rehefa mitady lalana amin'ny fomba isan-karazany dia miarina tsy kelikely ny ihany tena ny ena be mihitsy ny akolafy tamin'ilay izy satria ny raha ohatra hoe zao hoe ny olona lasa misalasala satria matahotra ny fidy an'ilay izy dia amin'ny ankapobeany a raha malafo zao zay ohatra hoe milina mipoussay anankiray amin'ny indray andro lasa 500 lasa hoe lasa miena 50% zany lay client anay ao anatin'ilay izy. Saika nifantoka tamin'izay resaka famoahana ny vokatra izay avokoa ny olan'ireo mpisehatra raha miresaka ny fiantraika ny fisian'ny valanaretina teto an-toerana. Ny tantely ohatra izay isan'ny betsaka mpitadina andritra ireny fotoana ireny saingy ny katso ny famoaham-bokatra ny aingavan'ny fotony. Saika voakasika toy izany avokoa ireo rojo mpiariana samihafa araka ny fanazavana. Mafimafy aloha satria ny produit anay izany tsy tafavoaka mihitsy tany amin'ny fournisseur satria tany amin'ny piopy. Satria le nikatona ny lalana dia lasa tsy tafavoaka ny entana dia nazay ary tsy nanana entana namidy nefany a nandeha ihany koa ny mialana anay tamin'ireny COVID-19 ireny fa izay ny olana hoe dia lasa niakatra kely ny prix dia lasa nisy fiatraika be teo amin'ny sehatry ny fiarianay sy ny fiompianay izany a le vokatra tsy nivoaka. Sokatra fitaterana fa mbola sahirana aloha tsorona mihitsy sahirana mihitsy amin'izao olona hividy an'ilay izy no maisamaisatra satria prien'izy io ambonimbony a par rapport an'ny vary tsotra dia maisamaisatra ilay olona ny vidy anazy satria sahirana. Amin'izao fiverenana amin'ny fampiodinana ny toekareny izao fanampiana tosika eo amin'ny fanamorana findramam-bola ahafahana manarina indray ny fiarina izy ireo no isan'ny etaetan'ireo mpandraraha madinika misehatra amin'ny fiompiana sy fambolena. Mifanohy indrindra ny izay vaovao ny fambolena sy ny fiompiana izay fahombiazana tanteraka ny foarferma natao tao amin'ny plaza ampifiloha tamin'ity herinandro ity tondro afahana mandrefy izany ny fahafahapony ireo mpandray anjara izay mbola mangetaeta avokoa ny siny andiany faharoa amin'izay etsika izay tsy ireo nanao fampiratiana ihany fa natsiaro nahazo tombony manokana ihany koa ireo mpitsidika izay nahazo traikefa vaovao tamin'ny fitsidihana trano eva maro isan-karazany izay nataon'izy ireo tetsy amin'ny plaza ampifiloha tamin'n'ity herinandro ity izay Clarisse raha zay ary manana sy ianjara mananjoelatrany no mitondra amintsika ny antsipiria ny vaovao. Fahazoana fiaraha-miasa sy lalam-barotra vaovao nampitombo ny mpanjifa ireo no ambetindresaka ireo mpandray anjara tao amin'ny etsika foarferma andihan'ny voalohany taoriany telo andro nanatanterana ny fampiratiana tao amin'ny plaza ampifiloha. Etsika izay nahitana ireo mpisehatra manomboka amin'ny tantsaha tsotra sy ireo orinasa madinika sy salantsalany mandidina ny fiompiana sy fambolena. Ho azy ireo varavarana misokatra ahafahana mivelatra sy mampiroborobony sehampiariana ny etsika foarferma. Betsaka mandray anjara aloha voalohany indrindra amin'ilay zavatra hoentinay na le voniny amidinay na ny zanaka frezy na poire melon. Tatao nisy maka commande na zanaka poire melon ary ny voniny ihany koa hoe ho alefany ampitan-dranomasina ono izany le izy satria sady fanafody izy io a no voankazo. Nafinaritra le izy dia hotoizana amin'ny manaraka. Ie, afaka mampivelatra bebe kokoa izany izay, afaka manatsara le izy bebe kokoa izany izay, dia izay no nafinaritra tamin'ilay izy. Tokony toy satria tena dia izany izy tena be olona dia mahita zavatra isan-karazany be da be izay tsy fahita eny amin'ny eny an-tsena eny Mahazatra dia manampy be da be
mamokatra getragetra sasany. Mahafinaritra ny fandraisana andara tato, mahafinaritra ny fikarakarana afa-po aloha, dia mahafinaritra be daholo koa ny olona mivizite azy. Hoavy foana amin'ny andehan'ny faroka, na mbola misy fahatelo fahefatra ka hatramin'ny mandrakizay ary dia hoavy koa ny tsika. Tafahoana ny tisomanina nanamafy izay ihany koa ireo mpitsidika. Maromaro ny takizao ireo naneho hevitra nahitana zava-baovao maro ny foire ferme araka ny fanehoan-kevitra izy ireo. Mahafinaritra misy zavatra isan-karazany maro be. Tokony mampirisika zavatra ohatra izao foana ahafantarana an'ilay olona mpamokatra. Ny ampirisihana foana mihitsy izany ny zavatra ohatra izao. Satria amin'izao efa miroborobo izao tanora ilay Aout de manao vent en ligne izy fa toera ohatra izao ny ahafantarana an'ilay sehatra tena atao matetika. Tokony intelo isan-taona na mba ahafantarana an'ilay producteur kely be da be. Misy an'ireo produit avy eto toerana rehetra ireo. Tantely, sésame, izany izao ny alehako ato, ananambo. Izy aloha mahaliana daholo ilay zavatra ato e. Ny ohatra ny hoe fitina, bitro, kisoa. Iny ireo izany izao tena hoe tsy dia fanao e. Iny aloha mahaliana ako. Anisany nahasinasahatra anahy dia ny bitso vaventy sy ny mahakasika ny fiompiana kisoa sy ny mahakasika ny zezika kankana. Anisany tena manampy an'ny mpiompy satria mba hahafahana mba manovo saikefa izay mbola tsy nananana moa mba manjato fahalalana ihany koa. Fanampiana be dia be ho an'ireo aorinasa malagasy madinika salantsalany ity hetsika ity, indrindra taorian'ny fiatrehana ny valanaretina. Nanomboka nelaka misy teo ary ny farana androany sabotsy ny hetsika foire ferme andihany voalohany tao amin'ny plaza Ampefilo. Efa maro teto no nilaza fa miandry fatratra ny andihany faharoa amin'ity hetsika ity, nanome tokony mpikarakara fa mbola itoy izany. Misaotra anareo rehetra tonga maro be tety an-toerana tety amin'ny plaza Ampefilo tety a, nanohana ny antson'ny canal 7 events tao anatin'izay telo andro be izay. Isaorana indrindra ihany koa ianareo rehetra nandray anjara tao anatin'ity hetsika foire ferme andihany voalohany ity a. Araka ny etaetanareo a sy ny fangatahanareo tsirairay avy a sy ny hoe fahafamponareo tsirairay avy tao anatin'ity hetsika andihany voalohany ity a, dia mbola hotohizantsika izany a ko mame fotoana anareo indray zahay a amin'ny heritaona toy izao. Ankoatra izay hetsika efa vita izay a, dia ampahafantarina hatrany itsika any an-tokantrano any fa mbola maro ny hetsika miandry atsika amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity a, dia efa mampiomana antsika tsirairay avy hatrany ny manaraka ho avy izao a, dia ny hetsika lifestyle iarahana amin'ireo bokibokon'ozatra sy fikarakarana ny vatana indray izany a no hetsika manaraka. Rafizina, mahasahana sehatra maro ireo hetsika karakarainy canal 7 events ho an'ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny fikolokoloana sy fitaizam-batana indray ny hetsika manaraka homan'ny canal 7 events ao anatin'ny lifestyle. Ivadika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena isika, ny volana Jolay raika amby roapolo sy roa arivo teo no voasokajy ho volana nafana indrindra teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Firenena maro avy amin'ny kontinanta samihafa no nandalovana kanikula na fiakaran'ny maripana miopapana na rana dorotanety nandravarava. Isan'izany ny tany Etazonia, Kanada, Turkia, Grèce, Algeria izay tena mitondra takaitra mafy amin'izao fotoana. Teo amin'ny mandidina ny 50 degré Celsius teo ny maripana hita tany amin'ireo firenena ireo. Efa nisy fotoana tafakatra 4-50 degré Celsius ny tany Kanada. Ny sampandraharamsa nanisy fikaroana momba ny toetrandro amerikana no nanao ity fanairana ity. Tao anatin'ny 2020 taona izay tsy nitsahatra niakatra ny hafanana vokatry ny fampitehan'ny tontolo iainana rano nambaran'izy ireo. Ny tamin'ity taona ity izao niakatra aotra faingo aotra ray isan-jato ny hafanany tany raha ampitahaina ny tamin'ny taon-dasa. Ny volana Jolay anefa tokony mbola tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ririnina. Izay no vaovao narantsika tato anatin'ny tapany voalohany anaraka ireo dokam-barotra isika aorian'izay tsika miverina eto indray manaraka indray ny famitinana ireo matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao rehetra tamin'ity herinandro ity misahana ny resaka toekarena sosialy politika sy ny fianam-pirenena ankapobeny. Faaleny miarabantsika rehetra indray izay avy eo amin'ny galaksa amin'izao fotoana izao ny prix fo
Zany hoe ny vidinetana no atalatala fa ny galaxa dia normala tsara. Zany hoe raha midina ny vidinetana dia ny vidinetana zany no atalatala izay ilay prix fo izay omen'ny galaxa amin'ity an'io ity a. Avy hatrany dia smartphone tsotra kanefa mora dia mora no omenantsika satria dia 5,000 ariary. Zany hoe 325,000 francs FMG a dia efa mahazo telefona anankiray ianareo a miaraka amin'ity mascotte ity a fa ny mascotte tsy fanomezana fa le telefona no fanomezana ny prix a zany hoe 5,000 ariary zany a ny smartphone ato amin'ny galaxy android 5,000 ariary. Andeha hijery smartphone manaraka isika dia ilay smartphone meju original M5 meju original M5 izy ity dia anisan'ny finday tsara sady raitra no mahafapona amin'ny fampiasa azy satria dia maintimainty ny couleur a zany hoe maintimainty zany moa zany tena tsara zany a tiatsika rehefa manjifa azy ianao tonga dia mahazo famantaranandro fotsifotsy ohatry ty atanako ity a dia mahazo famantaranandro maintimainty ohatry ty atanako ity ihany koa zany hoe zay tianao zany na fotsy na mainty any famantaranandro azy omenanao fa 5,700 ariary ny vidiny zany hoe 175,000 ariary ny vidiny itya M5 ity atao amin'ny tranombarotra galaxy. Raha tsy afa-po ianao fa mbola mitady zavatra tsaratsara kokoa avoavo leta kokoa dia omenanao indray ny meju 3S zany hoe pro 3S mihitsy no omenanao zany a amin'n'ity an'io ity a pro 3S zany hoe 199,000 ariary dia efa mahazo azy ianao a mora be sady tsara be a dia tsy vitan'izay fa tonga dia mahazo fanomezana telefona anankiray tsara tarety avoakako aminao ty a maintimainty ny lokony a le fanomezana 5,500 ariary 1,000,000 latsaka kely dia efa telefona ray plus telefona anankiray ato amin'ny tranombarotra galaxy. Raha mbola mila zavatra somary lehibebe na somary gamgam kokoa indray ianao dia ny note 3 indray no omenanao a amin'izao lokony somary lokombolamena izao rose gold moa ny azo lazana azy a misy ny empreinte digitale lefa ao anatiny a ny batery 4,000 mAh anisan'ny finday raitra dia raitra ihany koa izy ity satria raha tsy afa-po ianao zany a dia sady mbola mahazo fanomezana telefona anankiray ihany koa ianao zany hoe maintimainty a miaraka amin'ny rose gold indray a double sim misy torsa anisan'ny finday mahafa-po a ity finday atao fanomezana ity 220,000 ariary na 1,100,000 francs a dia efa mahazo azy ireo mitambatra ianao a ao anatin'izay a promotion prix fou zay fa raha mila telefona misy tosy ianao nobla nokia no omenanao a ny nokia E180 big speaker big batterie a manely be a no omenanao amin'ny vidiny 4,000,000 ariary monja na 200,000 francs ity telefona nokia E180 ity ary ny amarana anazy a dia ilay telefona original avy any Dubai zany hoe made in Dubai ity telefona nokia 150 ity a double sim ihany koa a misy batterie matanjaka be a misy caméra mazava ho azy a écran couleur 75,000 ariary na 5,700 ariary ao anatin'izay prix fou izay a atao amin'ny tranombarotra galaxa tongava maro fa mbola tsy lanitsika ny entanaka rehefa vitsyanina stock asaina trany isika tsy saraka hatramin'ny farany fotoana ny fampalalam-baovao araka nefa nampafantarina antsika tany am-piandohana moa dia fotoana izao anarahantsika ny famerenana ireo matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao manontolo tamin'ity herinandro ity iresahana mandidina ny fiainam-pirenena sy ny vaovao mafana amin'izao fotoana izao andeha rahantsika avy hatrany ireo rehetra ireo. Misy tokoa ny azo antenaina ny fitombon'ny hafainganam-pandehany serasera ny fitondram-panjakana. Mbola serasera ihany aloha izao no misongadina sy ampitsara ary tena mahafatra-po satria feno dia feno. Indraindray mifameno, indraindray mifanipaka. Ny tovizana dia hoe samy miaro ny fitondram-panjakana araka izay hitany fa mety izay rehetra mahazo mikro na governora na ministra fikambanana sy vondron'olona etsiroa na depute sy ny maro hafa. Hatramin'ny farany herinandro lasiny ny fanototra tamin'ny anao manjery karazany maro izy ireo. Manampy be dia be ny fitondrana ny fanohana ny tompon'ny orinasan-gazety maro ny filoha-rajoelina. Rehefa tsy afaka any amin'ny asa dia any amin'ny serasera no manovokovoka.
Profan tsy fahombiazana fitondrana rajoelina manoloana ny fitotonga ny fiainam-bahoaka nefa io fifandrombonana ratserasera izay miainga etsiro io ho fiarovana ny mpitondra sy ny governemanta. Mampiseho ny talenta ny fitondrana ankehitriny amin'ny lafiny serasera etsiro saingy tsy mahatakona ny tsy fahaizany feny fitantanana amin'ny fiainam-bahoaka. Momba ny PPN ohatra, manondro ny mpijirika sy ny mpanararoatra samihafa ho tompon'antoka amin'izany ny filoham-pirenena. Midika izany fa afaka mandisy manao izay tian'ireo mpijirika sy mpanararoatra ireo amin'izao fitondram-panjakana izao. Tsy fahombiazan'ny fitondram-panjakana iray manontolo izany satria fahefana sy asan'ny fitondrana mihitsy ny manara-maso sy manasazy ny endrim-panararaotana rehetra ho fiarovana amin'ny mpanjifa. Efa roa taona nefa izay no ny hazakazaka ny akabidin'ny PPN ary ny hazakazaka ny totongana ny fahefan'ny vidin'ny mponina na ny pouvoir d'achat. Ametra ny vidin' entana ny fanjakana ary anafatra entana vaovao rehefa tsy anaraka ny vidin'ny varitan'ny fanjakana ny mpivarotra. Tsy zava-baovao izany, efa ho roa taona mahery izao ny SPM, ilay orinasa najoro tamin'ny taona 1948 hoe apetraka ho vahaolana ifehezana ny fiakatry ny vidim-piainana. Efa ho roa taona mahery koa izany izao no tsy naomby io vahaolana nosafidian'ny mpitondro io. Tsy vitany hoe tsy naomby io hevitra hanafarana PPN sy solika noketrehan'ny fanjakana io fa mbola nitombo ihany koa tao anatin'izay roa taona izay ny vola ilain'ny fanjakana amin'ny sokajina asa samihafa eto an-toerana izay efa nataony amehana ara-pahasalamana na hita faisana. Ny tombo ny hetra sy ny aby isan-karazany hatramin'ny vola ilain'ny fadin-tseranana amin'ny fampidirana entana toy ny PPN ny fiara sy ny sisa. Ny fitotonga ny ariary izay tsy voavehin'ny fanjakana ihany koa nefa nampitondra faisana ireo mpandraraha. Fanapahan-kevitra raha toe-karena no raisin'ny fitondrana sy ny governemanta daholo no mampivangongo ny olana mendraika amin'ny fiainam-bahoaka amin'izao fotoana izao, fandaminana laharam-pahamehana amin'ny varalila. Nanaitra maro ny mahita fa irehareahan'ny fitondrana fa matsy mbola entina ikojakojana lalam-pirenena avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Fa fahambaraka ho an'ny fitondrana nefa izany, asan'ny fanjakana madiodio ny fikojakojana ny lalana ary hetra sy vola avy amin'ny rehetra olom-pirenena tsotra orinasa, izany hoe izay rehetra mpanjifa solika sy kompanin solika no anaovana izany rehefa tsara tantana. Ny tsy nahavitan'ny fanjakana ny fikojakojana lalam-pirenena ara-potoana no isany nampiakatra ihany koa ny vidin'entana ilaina amin'ny andavanandro. Ny fitondrana rehetra nifandimby teo, nanentin'ny marika Ravalomanana, nanentin'ny Rajaonarimampianina, samy nahavita ny kojakojan'ny lalana efa nisy daholo tsy nila fanampiana avy any ivelany. Ny nilana fiarahamiombonantoka dia ny fanamboarana lalana vaovao maro samihafa. Maro lafiny tsy fahombiazana izay tsy takona fenina ankehitriny eo amin'ny fitantanana ny firenena. Tsy magaga raha tsy afaka nandroso tarehy marika momba ny fahombiazan'ny fitondran'ny filoha-rajoelina tamin'ny lahateny imasom-bahoaka nataony farany. Tsy misy tarehy marika azo resaina momba ny hoe hitondra fiakaran-tany arikarena firy isan-jato ity voalaza fa fampiasam-bola iray miliara dolara atao anatin'ny taona iray ity. Tsy misy tarehy marika azo asongadina koa ny hoe firy ny indostria efa natsangana isaky ny distrika sy ny hoe firy ny orinasany joro sy ny asa tena ny forona tao anatiny izay roa taona sy tapan'izay ho an'ny malagasy. Tompona andraikitra maro no voatondro sy voatonona ho tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy, olombotendry ny ankamaroana izy ireny, izany hoe notendreny fitondram-panjakana ankehitriny ihany, toy izany ireo tandapa, mpandraraha sy ny maro hafa izay voalaza fa manjakazaka etsero fa firy amin'izy ireny ohatra no nosaziana na noesorina na nosoloana, tsy misy ihany koa tarehy marika azo anehoana izany. Ny azo antoka dia ny hoe ninoninona fahasahirana ny firenena sy fahasahiranam-bahoaka misy ankehitriny mahatoky ary afa-po tamin'ny asan'ny prime ministra izay lehibe ny fitantanana ny raharaham-panjakana, izany hoe ny raharaham-bahoaka tao anatin'ny roa taona sy tapan'izay ny filoham-pirenena. Midika ihany koa izany fa tsisy programme général de l'état vaovao azo hiandrandrana fiovana mazava momba ny ho avy, izany hoe kabary ka kabary ireny fanehoan-kevitry ny filoha ireny fa ny governemanta ampihatra azy dia ny governemanta efa tompon'antoka amin'ny zava-misy ankehitriny ihany. Ny voka-pandresy tao anatin'ny sahotaka politika nanamarika ny fisasahan'ny mandany filoha Andry Rajoelina ny prime ministra Ntsay Christian sy ny ekipany. Mafy ny firaisankinan'ny governemanta, ninona ny zava-misy na konsta na songadiny hery velona samihafa momba ny tsy fahombiazan'ny fitondrana izay hita amin'ny fiaratsian'ny fiainam-bahoaka isan'andro, tsy misy pentina na madilana ho tentenina ny fifampiarovan'ireo manam-pahefana mivondrona ao amin'ny mapara. Tanteraka rabakiteny ilay hoe miaraka amin'ny preza Andry Rajoelina, roa taona sy tapany tafapetraka ny fanohanana tsy misy fepetra ny fanapahan-kevitra rehetra raisi ny filoha sy ny prime ministra na inona vokany sy fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka.
Azo antoka fa milamitsaina tanteraka ny omazo rivo. Ny sasany efa mirehaka fa lasa izao ho an'ny mimandaha manaraka. Misy aza ministra sasany masaha manombana mihitsy fa raha kely indrindra. 5 ambin'ny folo taona ny fitondrana ankehitriny no eo ary masama rabirabe ireo tsy mitovy fironana politika amin'izy ireo hoe hiady aminay foana ve izany ianareo mandritry ny mandat 3 na 2. Inona tokoa moa izany no olan'ny fitondram-panjakana ny ainao manjery voafehy ary fananan'izy ireo ny 5 amin'ny 8% ny solombavam-bahoaka voafehy ny 2% ny antenimerandoolona voafehy ny 100% ny lalàna sy ny mpitandro filaminana ireny efa hita fa azo ampiasaina tsara hifehezana izay tiana ho fehezina. Ny depute farany teo no ohatra ny nisy vitsivitsy nampiakapeo fa amin'izao fotoana izao efa niverina an-daharana izy ireny mahery vaika noho ny mahasolombavam-bahoaka ny maha-olona ny toko nisy fanilihana tsy ho RD raha teo ny tatao tao ambadimbadika tao. Voafehy ny zava-drehetra izay ny mahafintina azy. Misy ny lesoka hoe ny filoham-pirenena farany teo saingy rehefa jerena ny fanapahan-kevitra ny raisina dia lesoka tsy dia mankaizy io noresahana io ka na tsy misy fiovam-penitra sy fiovana laharam-pahamehana mahery vaika aza tsy mampaninona loatra. Tsy misy depute na senatera akory mijoro na miady hevitra hoe inona moa izany no modely ara-toekarena hitondrana ny firenena, ahoana no avy ny fitsinjaram-pahefana raha oviana vo tena ho tompo ny fanapahan-kevitra momba ny fampandrosoana ny fokontany misy azy ny fokon'olona ny fotony sy ny sisa. Ny mpanao Facebook indray no atao atahorany fitondrana kokoa noho ny olom-boafidim-bahoaka. Ankilan'izay, voafehy ihany koa takona tanteraka ary voafafa ny paikady an-tserasera matanjaka eo ampelatanany filoa sy ny mpomba azy ireo fahavoazana sy fantrana ary fahasahiranana lalim-paka mianjady amin'ny vahoaka malagasy. Tsy hita amin'ny ady hevitra momba izay mahasoa ny firenena sy ny zava-misy iainany olom-pirenena fa manaiky ary mahazaka tsara izay rehetra mitranga. Maro moa no milaza fa leo ny mpanao politika dia tapitra eo ny ady hevitra. Rehefa zoina aza dia tao mandainga sy miteniteny foana ireo milaza fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fanatanterahana ireo fampanantenana ny fanarahana tamin'ny vahoaka tamin'ny taona 8 ambin'ny folo sy roa arivo. Mety ny mpanohitra no mpomaso tsy mahita noho ny kajikajy politika an'izy ireo fa ny fiainam-bahoaka kosa dia efa hitana fisandratana. Tao manamarina izany ny atoan-kevitra mafonja nataon'ny governora iray tamin'ny farany herinandro teo nilaza fa afaka 2 taona monja dia androso be i Madagasikara ary tsy mbola nisy ny fitondram-panjakana ny asa mafy sy nahavita zavatra betsaka tahaka ny ankehitriny na dia nisedra ny aretina koronavirosy aza. Maro amin'ireo olon'ny fitondrana ankehitriny aza moa no mahazo antoka fa mizotra any amin'ny fitokana monina sy ny faharesena tanteraka ny mpanohitra sy ireo mpomba sy mpanaradia azy amin'izao fotoana izao. Topory fo ny zava-misy eto an-toerana ny fetra ny herin'izy ireo na ara-politika na ara-bola. Be ihany izay finiavana indray anjara amin'ny fanovana ny lalanjotra ny tantaram-pirenena izay no tanterahin'ny mpanohitra izay fa tsy nisy toy ny tonga aiza. Ny fanatsarana lalàm-panorenana, ny fandiniana sy ny fanavaozana lalàm-pifidianana, ny fitoriana samihafa momba ny hoe fandikan-dalàna ataon'ny fitondram-panjakana. Farany teo aza moa nisy hatramin'ny fitakiana fanovana governemanta fametraham-pelan'ny filoa sy ny firosoana any amin'ny repoblika fahadimy fa nitsefitra fotsiny tsy nisy toiny. Mihevitenao maro toetrana ary maneho izany ankasahina ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Mifototra ny fahafahampony vahoaka noho ny bainga voavadika sy ny asa vitan'ny fitondrana ve nefa izany. Samy mifototra mitohatra sy ny tsy fahitany sarambabem-bahoaka izay ho sarangotina. Ny zava-misy aloha nampitombo ny fatokisan-tena ny mpitondra ankehitriny ny fiodiny raharaham-pirenena tato ato. Hitantaratra ihany koa na inona ny vokatry tia mandaha iray ity. Efa mitodika tanteraka amin'ny fifidianana manaraka ny paipaikady rehetra ankehitriny. Miatrika adiny vahoaka tsy misy afaky ny andaizanina olontsotra tsy mpanao politika na mpanohitra na mpomba ny fitondrana. Tsy tongatonga ho azy anefa izany. Tsy vokatry ny kisendrasendra fahateraka ny fanapa-kevitra izay avadika ho asa ataony fitondram-panjakana. Tsaroana hatramin'ny andohan'ity fitondram-panjakana ity no namerimberina ny mpitondra fa mila maharaka ny hafainganam-pandeha ny filoham-pirenena ireo mpiara-miasa aminy. Ny mpikambana amin'ny governemanta nefa ny mpiara-miasa aminy voalohany. Raha mpifantana ny mpilalao sy mpanazatra izany ny filoham-pirenena dia ny prime ministra no kapiteny mitarika azy ireo eny an-kianja. Ny premieritra izao no tsara sy maritoerina indrindra. Ireo ministra no re hoe mety ho soloina. Tsy nieritreritra ny anolo an'i Tsakristian ny filoran'ny fanazavany. Midika izany fanaraka ny hafainganam-pandehan'ny TGV
ni Prime Minister ary nahavitantsaka ny andavany ny andraikitra nomena azy. Mametra-pantanina ny mpanarabavao noho izany. Inona ny maharidre fiandrefesan'ny filoham-pirenena ny fahombiazana ireto ekipa ireto. Ho an'ny olontsotra mpitazana sy mpitrongo vahomana eny amin'ny fiarahamonina mantsy, mena daholo ny jiro mirehitra rehetra amin'ny resaka faripiainana, fahafahana mampianajanaka, ny fitsabotena, fahefamividy, fitadiavana asa, izany hoe momba ireo fampanantenana ny lokalokan'ny filohan-drajoela tamin'ny Malagasy. Ny vokatra aty amin'ny vahoaka izany raha fitinina tsotra dia fitombon'ny fahaseharanana maro lafy ary ny fahatarany vahaolana mandavataona. Raha afa-po izany ny filoha ary mahafa-po ny filoha ny Prime Minister, midika izany fa ireo mpanatanteraka sy tompon'andraikitra hafa isan'ambaratongany no misy tsy mamely sy tsy mavo ary vato misakana. Iaraha malala nefa fa olona notendren'ny fitondrana ankehitriny ary olo ny mapahany maro anisa amin'izy ireo. Maro ny fiarahamonim-pirenena no efa nandoto tabatra, nanao antsoantso mba ametrahana manam-pahaizana sy teknisiana amin'ny toerana tokony ho an'ny manam-pahaizana sy ny teknisiana, izany hoe amin'ireo toerana tsy jerena loko sy fironana politika. Roa taona sy tapana nefa izay, isan'ny nampizingizina an'ity fitondrana ity ny fametrahana ny olo ny isan-tsehatra miainga amin'ny tale jeneraly na sekretera jeneraly any anivon'ny ministera na tale, ny any amin'ny faritra, ny governora, ny any amin'ny reny rafim-panjakana na orinasam-panjakana sy ny maro hafa ireny. Isan'ny fahombiazana lehibe hitany ity fitondram-panjakana ity ny fandokoana volomboasary ny rafim-panjakana rehetra, tsy ny trano sy ny vatandrindrina ihany io fa hatramin'ny olona apetraka amin'ny toerana samihafa. Rehefa zohina izany, tsy misy antony tokony ho fanisatra na ampikatso ny raharaham-panjakana intsony ary tsy misy antony tokony tsy hahatsapan'ny vahoaka ny fiatsaram-piainana izay imatimatesany fitondrana araka ny ambaran'izy ireo. Tsy misy azo ny fitondram-panjakana ny liana andraikitra na ny coronavirus aza satria sady nahazona volabe izany no efa voafehy ihany no tsy nisy niara-nitantana izany tamin'izy ireo rahateo. Zendana ihany ny rehetra ny aiky ny fisian'ny lesoka ny filoham-pirenena fa tsy ny aiky ny tsy fahombiazan'ny ekipa miara-miasa aminy. Miotony vokatry ny fomba nametrahana ireo tompon'andraikitra isan'ambaratonga ny fitondrana ankehitriny. Mametra-panontaniana ny zava-misy ankehitriny. Tena tia tanindrazana sy miasa ho fanatanterahana ny iveloran'ny filoha daholo ve ireo olona rehetra notendrena isan'andraikitra sa sanatria samy mijery izay tombontsoa tandrify azy ary mameno paosy fotsiny? Voafehy ary miasa tsara araka izay niheverana azy ve izany ireo olona ny TGV ary mamparana napetraka isan-tokony amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana? Tena afa-po marina ve ny filoham-pirenena noho ny vokatra tsara amin'ny asan'ireo olona antoko sy Prime Minister ary ny ministra sa sanatria matikina maso noho ny antony tsy fantatra? Vokatra tsara mitaha amin'ny kalitaon'ny fiainam-bahoaka andavanandro ihany koa ve ilay resaka eto sa vokatra tsara tamin'ny fikarakarana fifidianana sy ny fehezana ny mpanohitra ary ny resaka politika politisianina tao anatin'izay fotoana izay? Hita miariary mantsy matetika fa ny filoham-pirenena mihitsy no voatery lasa maneho imasom-bahoaka fa mandray andraikitra na dia tokony ho baikomen'ny Prime Minister sy ny ministra any anaty filan-kevitry ny ministra any aza to voatery lazay ny masom-bahoaka. Toy ny milaza ireny fa raha omena any amin'ny mangingina ny baiko dia tsy ho vita ny Prime Minister na ny ministra ny mampita izany amin'ireo olom-pehezina avy raha tsy resaka afa-tsy ilay tale jeneraly ny jirama bedy noho ilay fampiarana tarifa vaovao sy ny tale jeneraly ny etra izay bedy ihany koa noho ny fikasana ampanaradalana ireo mpivarotra amin'ny internet tafarany teo. Momba ny vidim-piainana aza moa tampoka teo, azo atao ny mikatroka vahaolana ao anatin'ny telo andro. Eny amin'ny plateau ny fahitalavitra no miainga ny baiko ka nahatonga ny maro nametra-panontaniana hoe naninona no tsy natao tao anatin'ireo taona izay efa nampikaikaika ny mpianabely izany vahaolana izany. Ahitana taratra izany fa misy fikatsoana ao amin'ireo mpibaikoana eo anivon'ny fahefanam-panatanteraka midina any amin'ireo sampandraharaha maro samihafa iandraiketany ministera isan-karazany ka mahatonga ny filoham-pirenena mahatsapa matetika fa mila mandingana ny Prime Minister sy ny ministra izy mba hisiny fanatanterahana izany ambarany. Tsy eo anivon'ny governemanta ihany noho izany no andrasana izy fanovana fa hatramin'ireo ratsamangaika samihafa misana raharaham-panjakana ary tsy eto andrenivohitra ihany fa hatrany amin'ny faritra rehetra any. Hatraiza nefa ny mety ho fahasahin'ny filoha iroso amin'izany. Olony antokony sy milaza fampitolona daholo mantsy ireo rehetra nahazo toerana ankehitriny. Ny faharetany vahoaka ihany koa nefa ankilan'izay efa manomboka miariary fa manapetra ihany.
Ny alan'ny filoham-pirenena ny fakana ny anaran'olona telo izay atolotry ny antenimiera-pirenena araka ny voalaza ny andininy faefatra amin'ny dimapolo ao amin'ny lalam-panorenana. Mazava ny sary, na tsy manatsafidy no ny antony tsy fantatra ny filoha na tsy matoky afa-tsy ny tsay Kristian irery any izy, na be azy ireo manam-pahaizana izay nitolona ihany koa ary natonga azy teo amin'ny fitondrana. Sambany no misy endrin-javatra tahak'izao eo amin'ny fifandimbiasan'ny governemanta. Azo natao tsara ny nampametra ampialana ny governemanta dia namerina ny tsay Kristian avy hatrany ho prime ministra avy eo. Takizay efa natao intelo ny sesy hatramin'ny jona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Tsy izay no nitranga omaly. Tsy nahasana ny tany ny depute maro anisa intsony ny filoha nanavy izy sao tsy hanolotra ny anarany ny tsay Kristian intsony ireo depute mapara. Na izany na tsy izany, irika iray ahafahan'ny filoha sy ny prime ministra maneho ny fananana finiavana tsara ara-politika ity fikitihana governemanta ity. Fanontaniana iandrasambaliny hoe inona ny tena mission na iraka fototra ampanaovina ireo ministra izay ajoro eo. Anarina ny tsy fahombiazan'ireo ekipa teo aloha ve indrindraindrindra amin'ny resaka sosialy sy toekarena izay kofina tanteraka kehitriny sa anaritsarona izany fotsiny? Tsy natafavoaka ny IEM sy ny PEM ny ekipa teo aloha, mety hanao fagagana ve ireo ekipa vaovao hoentiny prime ministra? Ao ireo milaza fa fotoana izao ametrahana governemanta matanjaka mifantoka amin'ny sosialim-bahoaka sy ny fanarenana ara-toekarena ka anomezana sehatra ny teknisianina sy ny tena manam-pahaizana. Ao ny manombatombana fa ny fanomanana ny fifidianana telo amby roapolo sy roa arivo no ifatohan'ireo ministra vaovao ho tongeo ka tsy dia misy antenaina izy fiovana loatra ireo ministra misahana ny departementa stratejika samihafa. Mbola ekipa mikatona tsy ahitana afa-tsy mapara tahaka izay hita tao anatin'ny roa taona stapany ve no hijoro eo sa hisokatra ho amin'ny ankolavikery hafa isy ministra avy amin'ny depute tim na avy amin'ny RMDM sy ireo hery politika samihafa ao anatin'izay governemanta hijoro eo. Mazava ho azy fa tsy maintsy iady ny toerany ireo milaza fampitolona na hatonga ny filoha kehitriny teo amin'ny fitondrana. Tsy anaikilembenana ihany koa anefa ireo manana tombontsoa ara-toekarena arovana ao anatin'izao fitondram-panjakana izao fa hiezaka ametraka ny olony. Torak'izany ihany koa ireo olony prime ministra ny tsay Kristian hatramin'izay. Tsy lazainy intsony ireo atoko politika sy ireo tompony haino aman-jery nanoana ny fitondrana toy ny Freedom sy ny MMM sy ny AVI ohatra izay tsy anaiky moramora tsy ao anaty governemanta. Tsy maintsy ho jerena ihany koa anefa ny olona izay hitokisa ny mpiara-mombonantoka sy ny fiantohana ny fitoniana ara-politika. Azo antoka fa hitombony isan'ny ministera izay voakeo. Ho an'ny mpanara-baovao maro anefa tsy hanova ninninona eto amin'ny firenena izany raha toa ka tsy misy politika mazava tsara sy mifanojo amin'ny laharam-pamehany saraba ambem-bahoaka tarihin'ireo roalahy lehibe ny mpanatanteraka. Ho an'ny olom-pirenena mantsy, anenjika ny fahatarana amin'ny fanatanterahana ny velorano ny governemanta amin'ny endriny izay hijoro eo toy ny politika ara-toekarena ho amin'ny famoronana asa sy ny fifehezana ny vidim-piainana izay tsy nahitana vahaolana tao anatin'ny roa taona stapany sy ny telo andro farany teo na teo aza ny toromariky ny filoha. Maka ihany koa ny sehatry ny famokarana, ny famoaham-bokatra, ny lalana ratsy, ny fandriam-pahalemana, ny fampidiraketra, ny fandaminana ny fitrandrahana ny ara-pirenena, ny fanenganana ny fizahantany izay samy mandady daholo amin'izao fotoana. Voatonotonona matetika ary malaza noho ny tsifisiny ny mangarahara amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena ny resaka kolikoly, ny kitrano an-trano sy ny kinamanamana ny ekipa ny fitondrana hatramin'izay voalaza ho antony tsy fahombiazana miantraika mafy amin'ny fianam-piarahamonina kehitriny izany. Ilana fanovana lehibe izany, izany hoe tsy governemanta mpanono fahagagana na fitondrana andehan-jambany na anao fampanantenana lava reny intsony no andrasana fa ekipa hitondra fiovam-penitra mahery vaika eo amin'ny fomba fiasa sy ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Afaka miandrandry izany marina ve nefa ny malagasy? Fanontaniana sarotra hikaroham-baliny izany indrindra manoloana ny fifanenjehany samy ao anatin'ny fitondram-panjakana izay tsy takona fenina intsony tato ato. Noporofony izay roa taona sy tapany izay fa sady tsy azo tanterahana no tsy azo omidy
Izany hoe tsy nafana nandresy lahatra ny mpamatsivola sy ny mpiaramombonantoka mihitsy ny votoatin'ilay IEM izay nentina nambabo ny fony vahoaka malagasy tamin'ny taona 8/2020. Maivolotratra noho izany ny fitondrana rajoel ary miolo maifatratra amin'izao fotoana izao mitady ny hevitra rehetra ahafahana manarina ny faratsiny endry ny fitondrana eny anivo ny sarababem-bahoaka amin'izao fotoana izao. Tsaroana fa nalohan'ny kandida any rajoel tamin'izany fotoana izany ny masom-bahoaka ireo mpamatsivola mahazatra ary nanteriny fa namin'ny 6/5 aza tsy androisy Madagasikara raha ireo no iaraha-miasa. Tsy naritra nefa fanandadilady tany ihany ny mpitondra ary raha malala fa lasaandriamanitra hivavahana mihitsy ireo mpamatsivola ka raha vao misy ampahambola azo toy ilay 5,700 dolara farany teo dia ankalazaina fatratra. Ankilan'izay nefa tereny zava-misy ny fotoana ihany koa ny fitondrana kehitriny. Zara raha misy sombotsombo ny fotodrafitrasana mpanantenaina no nanomboka ny fianam-bahoaka mikorosy fahana tsy afaka milaza na ireo mpanohana mahafatra-po aza fa izao faripiainana izao no nantenaina sy nandrandraina terena nefa tôtsy maresy lahatra ny fanilihana ny tsy fahombiazana any amin'ny coronavirus satria talohany natongavany ity aretina ity nanana 5/10 volana ny fitondrana nanomboana ilay IEM fa tsitsy izay teo. Nahazo vola be indray entina miatrika ny aretina saingy tsy mbola hita ihany koa ny fahaizana ny aro ny toekarena tsy ny sosialim-bahoaka dia izao iaraha mahita izao ny vokatra ankona avokoa ny sehatra rehetra. 3/5 volana eo ny fotoana ilainy minisitra iray vaovao maka volontany mametraka ny mpiara-miasa aminy manova tsikelikely ny fomba fiasa raha misy tsy maintsy ovaina sy ny afahana mandray ny afanganam-pandeha ilaina. Izany hoe raha maro zany no isolo eo anivon'ny governemanta de efa namany tapitra aloha ty taona ho an'ny departementa maromaro. Roa taona 4/20 volana eo zany sisa no hanana ny fitondrana ankehitriny raha atao aza ny kajy ka anesorana ny fotoany pré-campagne amin'ny fifidianana manaraka de taona iray sisa no hafahana manam-porofo fa marina ilay fiteni ny filoha rajoelina matetika hoe izay rehetra teny eniny sy nampanantenainy de tsy maintsy tanteraka. Atreto ny fitondram-panjakana tsy milaza mitsotra mazava hoe noho ny anton'izao na izao de tsy hotratra ny tanjona na hoe efa niovany eny velorano. Io fotoana tery io no tena amena ho an'ny fitondrana rajoelina amin'izao fotoana izao. Ireo makety sy sary raitra be dia be tsy maintsy ho azavaina amin'ny vahoaka rehefa tonga ny fotoana hoe naninona no tsy nisy nandeha araka ny tokony ho izy. Ny dingana tsy ny fotoana ilay na azona vola sy avitana fotodrafitrasa miaraka amin'nyireto mpamatsy vola mahazatra nefa mbola hafa koa. Indrindra manoloana ny tsikera sy ny fitakiana samihafa manjo ny fitondrana amin'ny resaka mangarahara. Ity tery vaimanta entina manangana fond souverain ity no izany no farahery. Raha vao misy vola mitotona fotsiny ao na aviaiza na aviaiza n'iza nanome ninoninona loharanom-bola dia afaka atao avy ao ny ampahan'ireo trano sy fotodrafitrasa nampanantenaina sitrany ahay iso lalovina any amin'ny serasera rehefa miresaka asa vita. De izay zao io maika amin'ny fanjakana io de inona ambarany filoha rajoelina tamin'ny lahadiny fa efa anao buldinna 800 indray ny fanjakana ahitana appartement 3 isa ity fond souverain ity zany no vahaolana hitany fanjakana rehefa tsy navita nanao conférence du bailleur izy ireo noho ny tsy fananana tetika samatotra sy azo tanterahana ary mazava tsara na fanana andresy lahatra ny mpamatsy vola. Ny vola amin'ity fond souverain ity rahateo no azo vetivety. Tsy ireo orinasa mpanjakana izay latsaka ankaterena tanteraka kehitriny toy ny Ermad, ny Kromita na ny Jirama na ny fanalamanga sy ny hafa anefa no afaka matsivolo zany. Tsy ampisahanana izany ihany koa ny hetra sy ny fadytseranana efa voalaza iny fa isy famatsiam-bola tsy miankina ao anatiny. Famatsiam-bola tsy miankina izay tsy ilana fanaramaso maleo tena. Ny fenitra maro tahaka izay takia ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI dia ny mangarahara audit fanjakana tsara tantana fahalalahana maneho hevitra fanajana ny zon'olombelona sy ny maro hafa. Antony mahatonga ny mpandinika ny raharaham-pirenena isokajy izany ho varavarana misokatra amin'ny famotsiam-bola sy ny fangoronan-karena. Mety hitondra ihany koa any amin'ny fifandonana mivantana amin'ireo mpamatsy vola mandraraha eto Madagasikara. Mifarana treto ny fotoanantsika tamin'ity takariva ity tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana fieno hatrany isika rehetra tsy misaraka amin'ny fahitalavitra IBC tao anatin'izay fotoany ny fampalalam-baovao izay. Mifarina treto ny fampalalam-baovao tamin'ity tolakandro ity ny fandarana fanarakantsika eto amin'ny fahitalavitra kosa mitohy hatrany fa ny sampana fampalalam-baovao
manome fotoana antsika ho amin'ny herinandro manaraka indray mametraka ny veloma mandrapitafatoka.